Manolotany araba topoko lasy topoko vavy manasa ampanajana antsika menakavy anaraka hatramin'ny farany ny fandarana mikolo hevitra amin'ity hariva ity araka nefa nampafantarina antsika dia ny raharaham-pirenena izany no horesantsika mandritra ny ora iray mahery amin'izao zoma hariva izao mazava ho azy ny hazakazaka ny toetra raharaham-pirenena hatramin'ny alatsinainy teo maro samihafa ny fivoarana izany isan'ny vaovao ny nahatongava ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana vaovao ihany koa ny karazana fihetsika rehetra na ny atao hoe valikafatra samihafa ny ainga taorian' izany inona ary no zava-mitranga mametram-panontaniana ny olom-pirenena ho an'ny mpanao politika tsirairay avy ho an'ny rehetra hoe fa hoentina makaiza dia manao ahoana sy ahoana no toy ny ity raharaham-pirenena ity ilamina ve i Madagasikara raha mpitso inona no zavatra hitranga izantsika ho valiana ny fanontaniana maro samihafa avy amin'ny olom-pirenena tamin'n'ity anio ity a nanasa vahiny izahay nanasa vahiny efatra mirahalahy no nasaina tamin'izao hariva izao avy ato amin'ny ankaviako ato Andriamatora Johnson Namamy solombavim-bahoaka ny Madagasikara lany tao amin'ny boriboritany fahatelo eto Antananarivo renivohitra miaraba anao tompoko tonga sao tanatiny fandarana dia faly miaraba voalohany indrindra ny mpijery sy ny mpanaraka ny fandarana amin'ny Cool TV miaraba antsika rehetra ato amin'ny Cool TV tsakalavaka manaraka izany ny vahintsika dia ny komisera Zafitsiandraofa Jean Brunel solombavim-bahoaka mapara lantany ikiongo miaraba anao tompoko miaraba ny mpanaraka ny Cool TV manerana ny nosy a sy ny anepita andranomasina ary mankasitraka ihany koa ny amin'ny tompony tompony andraikitra ny amin'ny fanasana ny vahintsika manaraka ny solombavam-bahoaka tsy miankina lany tontolo iara voalohany HVM teo aloha ihany koa randrena solo ny aiko sy teny Thierry tonga soto ya manatra fiarabana izay fifanatolotry ny rahalahy teo iny a ary misaotra betsaka anao manokana tamin'ny fanasana ary mirary antsika iavy mba ho débat tena constructive tsara no ataontsika eto androany ny vahintsika fahevatra dia Andriamatoa Rivo Rakotovao minisim-panjakana misahana ny fotodrafitrasa sy ny fampitaovana ary ny fanajariana an-tany eto amin'ny ankaviako eto moa ny toerany saingy tamin'ny ora farany ny alohan'ny fandarana dia nilaza ny tompony andraikitra teo anivon'ny fiadidinany repoblika fa tsy afaka ny anatrika an'izany an'ity fandarana edikevitra ity ny ministra Rivo Rakotovao izay sady filoha nasionaly ny HVM ihany koa na dia efa hatramin'ny omaly aza no nanaiky ny handray anjara amin'izany ady hevitra izany izy ireo izany na izany antsany tompoko lasy tompoko vavy dia ho atombontsika ary tsy maintsy tanterahana ny fandarana amin'ity hariva ity fanontaniana voalohany avy atrany a hoentintsika misantatra izany apetrako ato amin'ny solombavim-bahoakan'ny Madagasikara raha Johnson Namamy ny fahatongavan'ny filoham-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana aloha no isan'ny vaovao farany zany a ny tranga ianareo ny hazakazaka ihany koa tao anatiny atao hoe antoko mpanohitra fa ny tena fanontaniana apetraky ny mponin'Antananarivo dia ny hoe ho korotanina ve ity Antananarivo tia manomboka rahampitso sabotsy Andriamatoa solombavim-bahoaka misaotra indrindra ny fanontaniana mazava ary tsisy olagnolana ny zavatra nytenen'ny filoha Marc Ravalomanana tamin'izy nanao ny famelabelara-kevitra tamin'ny mpanao gazety tamin'ny andro ny alatsinainy nahatongavany zay nytenenany fa tsy tonga anakorontana izy manomboka eto zany a dia raisinay ho hevitra ray lehibe satria teniny io tsy tonga anakorontana izy nisy ny filazana hoe nametraka fanontaniana ny mpanao gazety ny lazany aminy hoe anongam-panjakana ve tsy niteny mihitsy n'izy hoe anongam-panjakana fa naveriny any amin'ny vahoaka hoy izy ny tompon'ny fahefana anontanio ny vahoaka raha mahandry ny 8:30 fa tsy izy ny tompony andraikitra zany natongavany eto a dia hitondra ny anjara-briky ny ao amin'ny fampandrosoana amin'ny Madagasikara ka tsy ho avaminy mihitsy na ho avy aminay aho amin'ny ankolafy Ravalomanana no hitondra ny fanakorotanana eto Antananarivo tsara inona zany le ho atao manomboka rahampitso Ojatovo 13 May efa misy an'izany nanao fangatahana ny solombavam-bahoaka ny ankolafy Ravalomanana ny anao tatitra ho an'ny vahoaka eo amin'ny Ojatovo izy io moa tsara mariana kely ihany satria alohan'ny solombavam-bahoaka ny tenako
dia tao anivon'ny commune Antananarivo renivohitra mpanolotsaina amin'ny tanàna ny tenako. Tamin'ny fotoana androny no nangatahana nanaovana n'io kianjo io kianjan'ny demokrasia. Tamin'izany fotoana izany ny erikeny ny tao amin'ny filankevitry ny tanàna Antananarivo kianjan'ny demokrasia io kianjo io. Tatioriana no vaovaina izy io lasa tsy kianjan'ny demokrasia tsony noho ny resaka adila politika. Kanefa azo atao tsara mihitsy ny maneho hevitra io ka raha raisina maha-demokrasia misy eto amin'ny Madagasikara dia tsy tokony hisy olana ny amezana n'io kianjo io hanaovana tatitra ho an'ny vahoaka. Avy atrany dia anontany ny solomavim-bahoaka mapara eto anilaiko eto a ranolojika tokoa ve tsy tokony ho azo atao zany a ny fanontaniana petrako nandritra ny dimy taona Andriamatomarika Ravalomanana tao anatin'ny teteza mihita tany ivelany amin'izao fotoan'izao izy efa eto an-toerana, ahoana ny tena fahitanareo zany ny raharaham-pirenena amin'izao fotoan'izao hikorotana ve Antananarivo manomboka rahampitso? Miakina amin'ny fandraisana andraikitry ny tompona andraikitra ny siny korotana sy ny tsisiny korotana. Zany hoe raha ohatra ka voafehny tompona andraikitra ao amin'ny governemanta indrindraindrindra ny raharaha rehetra sy ny pitsopitso mifanaraka amin'izany dia tsy misy ny korotana. Fa raha ohatra ka tsy voafehany a dia izay mampatahotra hoe mety hitarika mankany amin'ny korotana le hetsiky ny zanak'dada. Ny fantaniko Andriamato randrena solonaiko sy teny Thierry raha teto moa ny folo nasionaly ny HVM zany dia nanontaniko hoe ahoana ny fomba ny fehezanareo antiraharaham-pireneny ity a fa maninona amin'izao ny zava-misy fa ianao nefa tao anatin'ny HVM ihany koa teo aloha fantaniana voalohany eo anatin'izay manoloana anraharaham-pirenena misy ifandraisany amin'ity tena raharaham-pirenena amin'izao fotoan'izao ity ny fahatongavan'ny Marika Ravalomanana ny tima lasa mpanohitra ve le hoe hiala ao anatin'ny HVM sana tsy aroa voafitakinareo tao anatin'la izy? Ya, izy io moa fefa nisy fotoana nanambarako an'io. Sy tena randrena solony haiko a lany solombavam-bahoaka tamin'ny tsy tamin'ny anarany antoko. Misy dikany lehibe io zavatra io. Ary ny fandresen-dahatroka amin'ny nananaovako politika dia manana karazana fototra zay ijoroko ao anatin'izay zavatra zay. Anisan'ny zavatra lehibe anankiray a ny fitondrako ny anjara briko fanohanako an'le fitondrana ary ny fieritseretako tao anatin'izay zavatra zay ny fidi satria tsy nanana depute fatabahoaka izany a fatatsika rehetra ny filoa amin'izao fotoana izao no ny antony fefa fatatsika dia ny fieritseretako tao anatin'izay zavatra zay fidirako HVM fitondrako koa anjara briko anampiana an'izao fitondrana izao. Nanapa-kevitra ma ny ala HVM tsisy fandraisany fahatongavan'ny président Marika Ravalomanana ny fialako HVM fandresen-dahatroko manokana le izy a ary fefandiniako fefa misy andro maromaro a tao anatin'izay zavatra zay. Ny antony de zao hoe lasa very le zavatra ny joroko tamin'ny voalohany iny a raha ao anatin'ny HVM satria tsy de fomba ny sy tena randrena solony ny haiko loatra le manaraka baiko fotsiny de lasa very koa maha solombavam-bahoaka zay satria zaho a tokony hitondra le feony vahoaka ao anatin'izay zavatra zay satria za tena tsy de resy lahatra amin'ny fomba fanaovana politika zay fefa nihita teo aloha naninona niditra HVM zay indrindra no azavaiko eto tsy mandresy lahatra le anaran'olo hoe tsy misy fotokevitra raha hoe Ravalomanana Andrajuel ohatra tsy de mandresy lahatra loatra satria lasa tsy fotokevitra le izy a fa le anarany no mipetraka sady mamenatra mijery an'izay zavatra zay ka izay nahatonga nanapa-kevitra hoe tamin'ity HVM ty a niditra teo fa marina aloha fa misy faingotra kely eo misy anarana président ao anatiny eo fa mijereko loatsy fa tena marina tsy lasa mijoro tsara zany a ary zay koa raha tsika nangana fanjakana matanjaka dia tsy mety manana an'izay fijoroany zay solovavam-bahoaka rehetra fa tsy manaraka fotsiny hoe ty baiko avaria dia arahina ao anatin'izay zavatra zay fa mahatonga le mpanatanteraka
tsy matahotra ny vahoaka. Ny hevitra momba ilay antsika mety hitranga rapitso, sarafakapitso, ataony ny pomba ny flotte leo marika Ravalomanana. Izaho aloha fahitako azy tsy tokony dinihan'zareo tsara ilay izy hoe hitondra vokatsoa ve amin'ny vahoaka ilay hitsika atao. Fa izany koa tsy midika hoe tsy afaka miteniny zareo. Fa raha ohatra tokony hoe misy zavatra tenentsika olona mandala ny demokrasia eto Madagasikara, avy lao izy hiteny. Fa ny fampikorotanana kosa aloha tsy poran'izay zavatra izay zany. Fa ny ry zareo kosa ho tapenam-bava, tsika fefa ny safidy hanaraka ny demokrasia, avy lao ny rehetra hiteny. Tahaka ny lazainy rahalahy teo iny, iny anakana anazy tsy andeha ao amin'ny kianjan'ny demokrasia. Rehefa tsy manimba fananan'olona fotsiny izy. Fa avy lao izy hiteny. Inona zany ilay tena ho ataonareo tena hoe ilay rahapitso a hitaky ny famerenana ny Ravalomanana marika ry faravohitra ihany ve sa hoe ahoana hijanona ve ilay izy raha tonga faravohitra ny filoteo aloha marika Ravalomanana? Alao aloha azavaina tsara e, tsy hetsika no ataonay rahapitso fa tatitra. Nanao fangatahana eny anivon'ny commune urbaine an'Antananarivo izahay. Nangataka ny toerana io satria ny commune urbaine ny tompon'ny toerana eo Ambohijatovo. Anaova ny solombavam-bahoaka tatitra ho an'ny vahoaka an'Antananarivo. Ny tatitra zany a tsy ny momba ny fahatongavan'ny filoha Ravalomanana ihany, ho voaresaka zany eo, fa tsy izay ihany, fa ny asa nataon'ny solombavam-bahoaka voafidy teto Antananarivo renivohitra, nandritra n'izay nahalany azy zay a ka hatreto. Izy io zany tsy hetsika. Tsy hetsika fitakiana fa tatitra natao an'ny vahoaka. Ka izay mahatonga miteny hoe raha demokrasia tokoa no resahana dia tena ao anatin'ny fanajaran'ny demokrasia zay. Tsy mandaha mihitsy zay raha ohatra ka fenoana mpitandro filaminana manodidina an'Ambohijatovo mba hiarovana ny tanàna an'Antananarivo mba tsy hisiany ny fikorontanana, fa aleo andeha ilay tatitra. Fa tsy maintsy eny ve ny anaovana an'izay ny fanontaniako hoe fangahy ianareo tsy afaka mitondra ny hevitra eo anivon'ny gouvernementa na eo anivon'ny antenimiera-pirenena sa hoe tsy maintsy le olona fantatra tsara ny tantara teto amin'ny firenena fa mivadika zavatra hafa foana rehefa misy hetsika sahala amin'izany ny tranga? Fanontaniana manaraka an'izay ihany koa hoe fa maninona no mbola tsy mametra-pialana ny mpikambana anatin'ny gouvernementa avy amin'ny mouvance Ravalomanana hetsikelan'izay kanefa efa mandray degré hafa indray ny hetsika ataonareo amin'izao fotoana izao zany hoe fa tena mpanohitra tanteraka mihitsy ny mouvance Ravalomanana. Marina dia marina tokoa mpanohitra tanteraka mouvance Ravalomanana. Tsy midika nefa izany hoe tsy maintsy tonga dia mametra-pialana avy hatrany na ny eo anivon'ny gouvernementa na ny eo anivon'ny biraomaharitry ny antenimiera-pirenena. Andraikitra io, andraikitra sahaniny io, andraikitra tazominy io. Mbola tonga ihany ny fotoana mety andraisan'ny le olona voalaza amin'izay zavatra izay ny andraisan'ny fanapaha-kevitra. Fa ny fantatry ny ao ato amin'ny ankolavy Ravalomanana hoe tsy dia tena resaka toerana aloha mahamaika. Iverenako kely le hoe anao tatitra. Ny tena ianao teo hoe maninona tsy any amin'ny gouvernementa, tsy ny gouvernementa ny nanaovanay tatitra fa ny vahoaka. Mety hiteny ianao hoe maninona tsy midina isaky ny boriboritany. Samy manao a isaky ny boriboritany zahay ary samy efa nahavita izahay isaky ny boriboritany. Fa hafa ihany satria izay ange mahantananarivo an'Antananarivo e. Izay mahazo statut spécial an'Antananarivo. Hafa foana ny mamory ny olona dia manao tatitra ho an'ny vahoaka an'Antananarivo. Raha ohatra hoe raisina no mety ho hevitry Andriamatoarivo Rakoto vao mety ho nifanohitra tanteraka tamin'izay raha teto izy fa izy motseto an-tanyny mampara kosa hoe nareo ve tsy mahatsiaro diso fanaterana amin'izao fotoana izao nanohana ny HVM ny filoham-pirenena raha maromarina kokoa dia zao ianareo zany sady tsy mpanohitra ny mpanohitra no tsy mpanohitra ny mpanohitra no verimbelona raha ilay langage efa namany tsy mankasitraka n'ilay fomba fitondrana ny firenena kanefa tsy manohitra. Inona ny tena marina? Sotra anao amin'ilay fantanina mametraka fantaniana ianao hoe diso fanantenana ve nareo mampara. Za mahita hoe tsy ny mampara ihany fa ny vahoaka malagasy maro an'isa indrindraindrindra fa ny vahoaka malagasy a zay voatarika iny fidy azy. Inona no mahatonga ny teneny zany? Raha
ny anga ny tolona sivy sy roa arivo dia niteraka fitondrana tetezamita ary io fitondrana tetezamita io no niteraka an'izao fitondrana izao na tiana na tsy tiana dia fototra viany amin'ny tolona sivy sy roa arivo natongavana izao fitondrana izao ary tao anatin'ny fampielezan-kevitra sy ny ady politika rehetra izay natao tamin'ny fifidianana lasa teo dia anisany nanao ny ainy tsy ho zavatra tokoa ny mampara nampandany ny filohan'ny repoblika iraha malaly zany fa maninona ny tsy manohatra ary rehefa disy fanantenany ka eo indrindra isika ny olana dia ity zahay reto a no ny lokaloka nitondra ny FDB sy ny fampanantenana nataon'ny filohan'ny repoblika era Madagasikara. Marobe tafiditra tao anatin'izany ny hoe ho raisina mpiasam-panjakana ny mpampianatra firama rehetra ao anatin'ny telo volana tsisy fandoavam-bola fa homaimaim-poana ny fampianarana mpianatra ho voavahany tsy fahampiana herinaratra na angovo tsy hisy ny delestage dia anisany ny voian'izany zahay tao anatiny ny fampielezan-kevitra ary sanganiana mihitsy zay ao anatin'ila izy satria raha ohatra zao hoe ny faritra na voafidy a fotsiny a dia za mihitsy ny tompona andraikitra nampandany anyio filoa io na premier tour zay nazahoana 70% deuxième tour nazahoana 70% ary ny tena olana de ity izy a tsy nandalo tany fa vondrona avy ety amin'ny fohibe no nandalo tany a 5 minitra tamin'ny helikoptera nanao fampielezan-kevitra fa ny tenako a sy ireo ekipa zay niaraka tamiko no nanao ny asa rehetrarehetra nahatongavana amin'izany ka raha ohatra ka hoe volana vitsivitsy atioriana tena tonga de hitsangana hoe aa tsy mety io na hoe aa manohatra an'io tsika fa de ohatrany hofatoran'ny olona ihany ny tena ao anatin'la izy hoe ka inona ary nahatonga anareo a ny antso anay hoe fidio o inona ary nahatonga anareo a nampifidy anay an'io ary manampitrotraka an'izany a raha nandalo tao amin'ny assemblée nationale ny gouvernementa tamin'ny 5 volana mai taona 4 arivo de nampanantena zavatra be deibe hoe ampakarina 700 ny arikarena amin'ny enimbolana faharoa amin'ity taona ty anangana izy moa ny premier ministre moa ohatrany avanana amin'ny teny frantsay zay de on va mettre en place 3 fonds fonds d'urgence humanitaire fonds de solidarité d'éthique voaresaka tamin'izany fa hoe ho capitalisena ny valeur culturelle la culture c'est l'âme de la nation de tena mampanteny mampanontany tena mihitsy hoe de culture parle ton hoe culture de tromperie ve sa de trahison zany retrarehetra zany a fangaro fa mahatonga anay zany mbola tsy mitsangana ary mitondra amin'izay famerin'izay de hoe tsotra avy ety aminay la filohan'ny repoblika mitonga eo na inona na inona aloha filaza zay zavatra misy ary zay koa de mahita vaaolana hoe zao no anarenana nyty toezay mihitsy saika ho aperako satria nareo zany na miaraka amin'ny ankolafra valomanana zany hoe lasa misy alliance contre nature ao a mijoro ho anatin'ny fanoerana na ianareo a manoana mivantana ny filoham-pirenena kanefa tsy maintsy misy fepetra inona ary reo fepetra reo soloana ny gouvernementa ray manontolo ve sa ahoana lay olana ny de tsotry ny ainga avy teo amin'le fametrahana an'le gouvernementa ny tena olana goavany satria na tiana na tsy tiana ny lalam-panorenana de mametraka fa hoe zay vondrona parlementaira maro anisa no mametraka ny sy manolotra ny prime ministre le article 54 mila ovana ny gouvernementa mila ovana ny gouvernementa ary anay mapara ny prime ministre député citeny mitovy hevitra amin'izay ve anao no tsy de itovizako hevitra amin'ny loatra aloha zay zavatra zay ny anaho a any amin'ny vahoaka ihany ny anah za tsy te hiditra lonilony a na tsy de fanarahan'ny filoa ny araka tamin'ny
resaka politika tany fa zavatra fa tsy azo io zany zavatra fefa misy io zavatra fefa tsena inona zavatra tokony hatao anarenana anarenana an'izay erreur rehetra izay satria victime ao anatin'io zavatra io adiady politika io DNI vahoaka ny anana fotsiny miantso ny rehetra ifandinika tsara indrindra indrindra izahay ao anatin'ny izahay tsimbazaza ao anatin'ny antemera zany zay ny hevitra hitako ao anatin'io zavatra io marina fa misy zavatra tsakasitrahana be na avy any amin'ny inona moa ty avy any amin'ny présidence mamorona zavatra extraterrestre hoe miaro safidim-bahoaka safidim-bahoaka izany le vahoaka ary izany solotenany satria reo olona hita tamin'ny komité ny ohatrany hoe tsika tsy manana olom-bafidy ny akamarony olona latsaka dôly reny fa tsy lany tao anatin'izay zavatra zay ka le izy oa tsy hitanao tsy atao politika avolenta le izy isehoana fotsiny anaovana spectacle fa dinihana tsara fotsiny le izy io ny filoha voafidy io ny lalàm-panorenana reo ny depité voafidy de jerena zay fiaraha-miasa azo atao izay tokony le olom-boatendry any zany no kitihana sy amboarina raha ohatra ka tsy mainona le olom-boatendry ary le olom-boatendry koa mbo azo isiana resaka any e le olom-boatendry koa miseho andriamanitra kely koa izy rehefa voatendry e adinono le safidim-bahoaka reo ne mpiasany vahoaka e volan vahoaka karaha manan'ireo ary ny patronny zareo de ny vahoaka ary ny vahoaka nanendry ny tsilombavam-bahoaka ho patronny zareo fa ny zavatra misy ndraiky koa mibotrina akory zalahy rehefa voatenjy ao anatiny de mibaiko de mibaiko de zay zany hitaritako ny sainy rehetra hoe fotoanany zao ahafahany depité rehetra solombavaboaka rehetra mampitambatra an'le hery mandinika tsara hoe inona ny zavatra tokony hatao mba tsy hisiny le problèma io adinona daoly ny problèma adinona daoly ny ampo fa atambatra le hery manao tongotra miara-mamindra tana miara-mandray soroka miara-milandra hoe manapa-kevitra tsara ary mifanaraka tsara amin'ny lalàm-panorenana na de lalàm-panorenana mandringa ary io lalàm-panorenana tsy tonga lavatra fa raha mbola editsika hevitra io haute politika teneny rahalahko mety hoe mampary an'olotra azy na izy an'olotra azy tsy de any loatra aloha le problèma fa rehefa resy lahatra daolo ny rehetra hoe zao ny zavatra ataotsika za mino ary zay ny problèma raha ohatra tsisy zay zavatra ay na ny filoa ary ny filoham-pirenena zay nitendreny vahoaka io lasa tsy mahatsapa ny fisiny io androm-panjakana io fa raha mijoro tsara io androm-panjakana io mieritreritra ihany koa ny filoa misy androm-panjakana tena mijoro amin'ny heviny mihitsy satria zao atsyzay atsyzay baiko avy any amin'ny filoa ihany no tanterahina ao anatin'io androm-panjakana nanomboka ny sina repoblika teto Madagasikara vonresika to zay mirahalahy ity nefany hevitsy ny any ty fa ampanetseta ana angalarako an'ity aminao fa tsy pehena satsia sisininao le izy ary tena maro le nyteneny ity androm-panjakanany ao aminay ty ao tsimbazazy ity zany io ny depité faran'izay favy indrindra nandritrany zay nisiny io androm-panjakana io satria izahay rey tompoko de nitsongaina tena tany anatin'ny maro mihitsiny ny akabiazy 90% ny distrika nisy teto Madagasikara mihoatra ny roapolo ny kandida hoe mahita diamondra be deaibe tsika ka zay le moment hoe anoratana tantara hoe tsy voabaiko nizanizy ny debité ao de atao atomboko avy eo le izy fa tsy hoe foronanaria na ivelany tantara fefalasy tsika na fahatongavany président ravalomanany io na tsy fanarahany mampary sy ny raha tsy antsony le resaka fa le vahoaka fa latsaka katerena mihitsiny ary mila manangana atsika fanjakana matanjaka fanjakana matanjaka raha ny zava-misy am'izao fotoana zao de fanjakana marefo no hitany rehetrarehetra aloha maro samihafa no miresaka hoe marefo
ianareo a raha ny hevitry ny olom-pirenena tafaresaka amin'ny mpanao gazety koa dia hoe tena hitan'ny ankolafira valomanana ny fahalemeny lay fanjakana ary hitany amin'izay ny tifirana azy a dia efa manomboka manakorotana ny ankolafira valomanana mba hahatonga ny dadany ny ankolafira valomanana eo amin'ny fitondrana alohan'ny fotoana ny fanontaniako dia ny hoe aiza ho aiza no ataonareo mitovy hevitra amin'izay fa hevitry ny député sy teny hoe tokony hivondrina ve nareo a ao amin'ny anteny miara-pirenena dia hivondrina anao inona nefa izay ve ilay hoe motion de censure efa homanina amin'ny raiky amby roapolo oktobra ho avy zay aloha aloha mariana tsara e tsisy maharatsy mihitsy ny hevitra izy mirahalahy teo tsara dia tsara mihitsy ny hevitra izy mirahalahy teo fa tiako ampiana kely kosa tonga teto toerana ny filoha marika ravalomanana atreto izy aloha dia tsy hita fa migadra migadra izy any antsiranana satria ny fomba hitretena azy any a traitement na mpigadra izany hoe misy zavatra zany tokony atao mielohany zavatra ny tenenina izy mirahalahy teo za tsy miteny hoe tsy maika aneny ny zavatra resahany izy mirahalahy fa so dia tokony kosa aloha jerena raha tena te hametraka fitondrana matanjaka so dia tokony hiditra amin'ny réconciliation nationale malaky tsika so de misy fery tokony hotsaboina aloha le fery fa sarotra any manao zavatra rehefa mbola misy fery ao anatiny ao e ma aloha hompitsirina ny voamasony le izy a aloha hivoaka io fery io a alao andeha malaky le réconciliation nationale tsy manakana mihitsy ary tsara ho any hevitra izy mirahalahy fa aloha aloha andeha le réconciliation somary miantsoromianaohatra kely aho anatin'le izy hoe ny fomba nidirany teto aloha zany efa olana efa mampametram-panontaniana ny maro e ary tena olana ho an'ny fitondram-panjakana mihitsy raha le zavatra mitrangy reny a ndra raha-pirenena nefa tsy maintsy mandroso a ohatra ny karazany mitongilana any amin'ny hevitra efa nivoizina hatramin'izay ihany ve hoe ny amerenana n'ireo filoha rehetra nitondra teto ao eo ambon'ny latabatra ahafahana miresaka zavatra afa ohatrany hoe tianareo amin'ny ankolafira valomanana ho adinoana sofafana ny raha raha-pitsarana mahakasika azy eto sy ny sisa ao anatin'izay tsia tsy zay mihitsy ny tiako tenenina matoa amin'ny teny hoe aloatsika miroso makany amin'ny fampiavanam-pirenena ny dikan'izany zavatra zany ange nisy ratra teo e aza tenenina fotsiny hoe 7 février fa talohan'ny 7 février ny nisy ratra e so de adinitsika raha ny 26 janvier talohan'izay ny nisy ratra e so de adinitsika raha aloha ny 2002 talohan'izay nisy ratra so de adinitsika ny 10 août nisy ratra teto amin'ny firenena ka so de tokony fotoany zao hitsabona an'izay ratra zay aloha zay ny tokony mahamaika eto daholo zao eto atoerana daholo zao reo filoham-pirenena rehetra voafidy raha tanysaintsika izy filoha ravalomanana ny filoha ratsiraka filoha zafy albera ataontsika hoe filoha andry rajoelona na tsy filoha voafidy ary izy eo filoha ery rajonary mampianina inona ny manakana an'izy efa izy dimy mirahalahy tsy hipetraka eo ambony latabatra boribory de miresaka aloha tsy izay ve ny tsaratsara noho ny hoe alaina le anankiray za tsy resaka ny nahatongavany efa tonga eto tanindrazana izy a olom-pirenena izy a tsy mbola nalana taminy kara-panondrom-pirenena tsy resaka ny nahatongavany afa ozy izy ah hoe efa eto izy a inona ny manakana andry zareo tsy hipetraka ny latabatra boribory sa hoe tsaratsara kokoa ve ny mametraka azy any ampigadrana tsy haiko anjaran'ny tompony andraikitra zay voateny ao anatin'izany mandray ny andraikitra mijery tokoa n'le fijalianny vahoaka tetiantarany depute sy teny a ao anatin'izay ianareo le tsy miankin'ireo tsy ao aminareo ve ny lakile an'ny atao hoe fifandanjakery any amin'ny anteny miara-pirenena satria ny député rajonsona mamy zany zao teo nametraka any aminy hoe tokony irosoana ny fifampiresahan'ireo filoha rehetra ireo ny zava-misy kosa nefa efa misy fitondram-panjakana eto a eo ampelatanany mandrindra an'izay kanefa tsy manana solombavam-bahoaka la fitondram-panjakana inona ny tokony vaaolana atao zany manoloana an'izay a zavatra y satria ray roso le hoe filoha no miona zany ve tsy manamaivana le efa fisiny androm-panjakana araka nambaranao teo ia ny ao a zavatra ny anah fifalatsaka katereny ty fireneny ity ary fifa mijaly tena mijaly mihitsy le vahoaka maro a ireo tsy anasa very asa tsy tokony andany fotoana be loatra amin'ny resaka politika ekeko a misy fanapaha-kevitra
zay tsy tokony retireta fa tokony mandeha automatique. Ohatra zao raha iteny fotsiny aho a momba ny fahatongavan'ny président Ravalomana. Tsisy nahalala ny endry rehetra fa tsy mety ampidirineto izy. Fa inona kay ny olana? Inona ny problème? Manitsy ritina le izy atao an'izao a, apetrao fotsiny izy. Fa rehefa izy kosa miopefy a, misavatra taona, ha ety firenena ety, firenena tantalana. Fa raha mbola hita hoe tsy miopefy izy a, lasa laninany fotoana. Amiko a, zaloha mahasolombavam-bahoaka, za tsy mananolana amin'ny fidirany président Marc Ravalomana le eto. Tahaka ny ipetsaran'ny président Rajoel eto. Tahaka ny ipetsaran'ny président Ratsiraka eto. Tahaka ny ipetsaran'ny président Zafadibela. Maninona laniana amin'izany le fotoana? Fa raha ohatra kosa tsy miopefa, zay zavatra hafa. Izy ny tena hitondra filaminana izy mipetraka, aza laniana amin'ny fotoana. Omeo ny anjara, omeo tômôbila izy tahaka nanomezana tômôbila ny Ratsiraka. Omeo villa izy, apetsaro tsara izy, omeo respecteur tsara le statut-ny. Fa anjarany koa mieritreritra rehefa miopefa izy ao anatin'izay zavatra zay. Fa laninany le fotoana, zava-misy io misy lalam-panorena, io misy olom-boafidy, président filoham-pirenena, io koa misy olom-boafidy reto député reto a mipetraka ao anatin'izay zavatra zay. Andao aloha atambaro a izay hery zay a, dinihina tsara fa tsy atao resaka politika hitanao. Misy olona zao olona fa tena ilain'ny vahoaka mihitsy. Tonga izy miseoseho ndray koa fa hoe hitondra fanovana eto amin'ity firenena ity. Tsy hitondra fanovana fa mila place. Ty resaka an'ilay teny amin'ny andorany fotsy ve ianao? Colbert. Mitady place tsy efa izy fanovana gouvernementa zao misy siotsionjo esakany fa zareo fefa maminany de mitady place. Raha tena hisy zay ka voatendreo ny hoe io ndraiky misy gouvernementa. Antsoe zareo raha ho tonga. Tsy ho tonga eo izy. Fa hitady toerana. Hady zao tsara ny safidim-bahoaka zay de hady zao tsara fa ny lalam-panorenantsika de napetraka tsara ao anatin'io antenera-pirenena. Hady zao ny safidim-bahoaka. Safidim-bahoaka mazava tsara. Io misy mapary ao, io misy mouvance Ravalomana anao, io misy indépendant ao, misy HVM koa ao fefa nivadika de HVM reny, io misy MMM. De respectez-vous fa io miteraka io no iteraka stabilité eto amin'ny firenena. Fa le olana de zao hoe fahitako a za aloha marina safidi ny filoham-pirenena io ne disafidy ty na vo mahatonga korotakorotan'io e. Disafidy ianana ny nametraka an'izao, disafidy ianana nanoana an'izao. Fa le izy fahitako an'le izy ny filoha zay latsaka rehetra ka tsy lany natao amin'ny gouvernement. Zay zavatra mampangaga. Za aloha raha zany tanina raha zany a nyana reto zay fanapakedra miaraka amin'ny solombavam-bahoaka fa reo no hitako hoe tena voafidy ny vahoaka mitondra le hafatsy ny vahoaka ary moramora le communication rehefa avy eo. Matoa hoe tsy lany filoham-pirenena manino mbo miditra ao zay nyna be ko fikanena ny commissaire Jean Brunel. Ianao teo miresaka hoe tsy manana solombavam-bahoaka amin'ny filoham-pirenena. Diso zany. Manana solombavam-bahoaka amin'ny filoham-pirenena de io mapara io. Manohana azy ny mapara. Nareo aloha tsy any am'izay manohana azy zay. Azavaina aminy ary ampitsahivina azy hoe zao anie ny fototra tokony hanorenana an'ilay resaka. Filoha fiadidinan'ny repoblika azy ato amin'ny anteny miara-pirenena ao zahay 5/20 tsy mbola nisy fanambarana ny voaka avy amin'ny mapara ka laza fa hoe manohatra fitondrana ny mapara fa manohana. Inona kay ny olana amin'izao fotoana izao? Satria natsitoko tari amin'ny fampidirana ny resaka tario hoe ity fitondrana ity a dia nateraky ny tolona 5/4 ary misy sokajy kery ao amin'io antenimera-pirenena io a nateraka zay tolona 5/4 zay. Raha tsy hitanisa mapara manana solombavam-bahoaka 5/10. VPMM MMM manana solombavam-bahoaka 5/10. Zay vo ery hafa
Miresaka moa teto hoe ny SVM mbola asiana baraingo zany amin'ny fotoana iresahana an'izany fa ara-dalàna sa tsy ara-dalàna? Izay indrindra misy hiaraka isika ao zay nivoaka avy ao anatin'ny tolona sivy sy roa arivo avokoa zany zay nonay maromarina fa afaka manangana mandatehezana ray lehibe matanjaka hiatrehana ny zanakidada indrindraindrindra fa ny filoha Marc Ravalomanana eto an-toerana amin'izay fotoana zay matotra ny fanaovana politika mitandrina ny mpanao politika ary miezaka ny mpanatanteraka manao tsara lavitra ny vita amin'ny président Ravalomanana mba hiazaka zahantsika mankany amin'ny fandrosoana. Mitovy hevitra amin'izay ve ianao Andriamatoson Mavaoaka? Ino moa zany safidy io e safidy io raha ny momba ny ao amin'ny antenimiera-pirenena efa fantatra hatramin'ny voalohany fa miverina miaina amin'le tantara nisy teo alohantsika. Io le atao hoe géométrie variable. Na de tsy fiteny loatra ara le hoe géométrie variable efa napetraka izy io tamin'ny fotoanandro na président n'Andriamatoa Safy Albert. Ohatr'izay ny ainantsika ao anatin'io antenimiera-pirenena io somary mampalahelo mety iteny hoe amin'ny géométrie variable zay ve tena misy tokoa ve fijoroana ara-potokevitra ao anatin'io antenimiera-pirenena io sa tsia? De anjarantsika maminany hoe tena misy tokoa ara ve zay. Izahay raha tsahivo kely ny tantara voalany a solombavam-bahoaka de nanapa-kevitra ny hoe andao ary a efa hiditra amin'ny fitoniana isika ity andao hiditra hanangana iara hanangana ny atao hoe PMP plateforme pour la majorité présidentielle. Na de tao anatiny io ary zahay a de nametraka foana hoe tsy zavatra mandeha rehetra ao de ekena fa ohatra anankiray ny nandavanay aniny lalàna momba ny tanàna Antananarivo iny zao nefa zay ao anatin'ny PMP. Ny tiako tenenina de hoe mety ho vitsy any ny vondrona tena mitazona ny liny politikany satria zay ma géométrie variable ny ao anatin'ny antenimiera-pirenena. Ankehitriny zay mivadika satria efa mahatsapa hoe efa be loatra efa aloalika ny ranombary a tsy mety intsony a alao amin'izay mivadika ho mpanohitra ara-pomba ofisialy amin'izay fa tsy mety intsony. Zava-misy ange Andriamatosolombavam-bahoaka, tokony ho ianareo no mpanohitra anato rano ho an'ny fitondrany satria raha ny lojika dia ny filoha Marc Ravalomanana ny mpanohitra ny fitondrana na Iandry Rajoelina ny teo na Herajaonary Mampianina satria fianakaviana politika ray ireo. Te antany a hoe ny eto moa ianao dia ataoko mivantana le fanontaniana hoe tsy karazany mahatsiaro voafitaka ve nareo na hoe lasa entam-barotra nanohanana ny filoham-pirenena ankehitriny ny filoham-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana de rehefa tsy nandeha ny kajy de lasa zao ny toerana misy anareo zany zay vao hoe lasa mpanohitra nareo fa mbola ny andrandra ihany ve? Marina zay itsipo kely fotsiny le kajy ny kajinay ny vahoaka zany hoe zay zany tsy manao kajy politika fa ny kajinay ny vahoaka ka ankehitriny zay mahita fa tsy ao anatin'ny kajy ny vahoaka de mivadika ho mpanohitra zahay. Izahay nanantena fa isy ny fitoniana isy ny fiakarana ty nosytsika ty hoe tsara kokoa ny fianakaviambe iraisam-pirenena rehetrarehetra samy nanaiky daoly no ny vita ny fifidianana hoe io ara misy olom-boafidy andao ary homena tanana izy e satria ela loatra ny krizy 5 taona ny krizy ny ainany vahoaka malagasy teo andao aloha efa ame tanana avy fa tsy tonga de hoe anohitra fotsiny. Izay mantsy le hoe raha tonga anao de manohitra fotsiny a de efa olona zany ny toerinao aoka azavatsara nefa Andriamatoa Hery Rajaonary Mampianina nge tsy nanana hevitra tamin'izy lany filohan'ny repoblika tsisy avatra azonao toerina ho aminy satria tsisy hevitra ho toerina tsy manan-kevitra izy filoha tampotampoka ny nahatonga azy teo tsy ny omana ka raha ohatra zay ka hanohitra azy de hanohitra olombelona zany zay fa tsy hanohitra hevitra de aloha aloha toanana ary ndao ary aloha jerena olona tsy manan-kevitra izy fa miteny izy hoe anao zavatra ny rahalahiko tatsy ny teny fampanantenana be deaibe tsara ne zany ahoana ny hanoeranay hoe tsisy tsony ny delestage de zay hanohitra hoe aloha isy ny delestage fa mpanohitra zay tsia ohatrany voatefa tsofona ihany ny mapara hoe tsy nanan-kevitra le olona mitoananareo miakatra tsy marina le hoe tsy manan-kevitra e fa ny tena marina le fitondrana mihitsy ny tratra ny fitabitrondry zareo
tsatra iza lery zareo ile zanakitady izy tsy naomby tany amin'ny politika izay nataony dia niazakazaka izy nameno trano tato ary tratra an'izay fitabitro izay a le mpitondra ary za mandahan'le hoe géométrie variable tsisy géométrie variable zany a ao amin'ny antenimiera-pirenena fa kosa lay eta mazoro sy lay hery lehibe nananana mbola tsy nahetsika fa mbola mipetraka fotsiny aloha dia nitazana hoe ay raha zany nitondranareo an'le raharaha dia aleo ary aloha zay mitazana sady mihanin'ny feon'ny vahoaka zay a no mijery ny ataonareo fa tsisy géométrie variable ka tsy misy fivadiana fotokevitra mihitsy atreto fa de mijoro tsara hoe io le fitondrana dia ry zareo no nameno ny trano tao a de aa raha zay ary de miandry aloha zay satria tery ny trano de nipirofony fa tsy nahavita izy io a nasehony fa tsy mandeha amilony ny resaka de veriko hoe avy aleo hiakatra eo ambonin'ny kianja manara-penitra amin'izay ny tena zoera de mivoaka ny rapilasa a dia maka sisiny amin'izay a ny mpanohatra na zao meko fitenenana aloha ny député rajasoana mamy maly an'izay a va melohan'izay a te hiteny ve anao hoe ny filoam-pirenena no mianahana zany am'izao fotoana tsy manetsika an'le hery ireo ampelatanany fa tsy fantatray hoe inona no mbola andrasana fa tena manan-kery be izy ampelatanany ary manana majorité absolue izy ao Tsimbazaza zay tsy ipetrahana géométrie variable zany dasa aloha dasa biko fitenena andeha mato solomavam-bahoaka mahafinaritra ka tena mahafinaritra mihitsy le izy satria ny antony de izao iverenako aloha le hoe tsy manan-kevitra tsy manana programma anasany atao hoe tsy manan-kevitra amin'ny politika filoham-pirenena zany a manana programma anasa zay le atao hoe projet de société tsy nanana an'izany a andrevato ery rajonary mampianina fantoananareo tsy nanoh anazy zay tsy izay ngeny nahalany azy iry zareo mampara ny nahalany azy rehefa filoa izy nytoananareo rehefa tonga teo amin'ny toerana izy a de mba tsy hanoeranay tsangan'olona de ozy izy zay hoe andoary aloha ampiana le rangah io fa ankehitriny a hita hoe tena tsy tena mitoita ao anatin'le tsy fananana projet de société izy zay le teneniko teo hoe ahoana moa ny anoeranay olona milaza fa hanao zavatra tsy le tsangan'olona ane no toerinay fa ny zavatra ataony ekenay de eo a mamerina indray ozy izy ako hoe géométrie variable lavi ny raha lahako atsy le hoe géométrie variable fa alaiko ohatra fotsiny ma géométrie variable anio e tamin'ny session spéciale d'ouverture mampara dôly lah ny bureau permanent ka miparazaka tato arina tato niova tsy mamparatsony izy a fa niova lasa ndre mato Jean Marx sy ny ekipa rehetrarehetra zy ny karazany misy mampara ihany koa ao anatiny fa niova le configuration ka izany ve no atao hoe géométrie matotra e variable zany amiko na de ao anatiny ary a ekeko zay ekeko a satria zay ny zavatra iainana mampalahelo moa fa bangany tsy hoe mampalahelo fa zay ny zava-misy banga ny toeran'andriamato rivo rakoto vao izay nanaiky ny fanasana saingy nandaha tamin'ny ora farany teto amin'ny akaviako teto everina fa nanaka ambary izy raha naheniny amin'ny hoe tsy manana vantara anasa ny filom-pirenena omeko fitenenana am'izay ny député citeny ao anatin'izay a ahoana ny fomba amoahana nyty firenenizahay indépendant manko tsy manana patron tsy manana olona mpibaiko ary ny olona mibaiko anay a marina fa ny solombavam-bahoaka rehetra mihaino ny vahoaka fa ny anay tena hoe a 100% mihitsy avy ana vahoaka tsy misy fangarony io tsisy episy atao anatiny ao na tsisy zavatra kolera mba somary amoahana azy iova kolera zany fa tiako ihany mba hanelanelana an'izy mirahalahy un problème eto zao a le hitantarana zavatra fefa lasa mety tsy amahaolana raha iny ihany mbola apohitra fa raisina ho lesona le izy tsy arina le izy a fa raisina ho lesona andeha afahatsika anarina nyity firenena ity
de mba objectif atsara koa isika hoe ninina fanapaha-kevitra atao de jerena foana hoe otombontsoan'ny vahoaka le izy na nisy programa na tsisy programa na miovaova ao amin'ny assemblée tsy de any loatra angamba an'le izy fa na ohatra zao hoe raha miditra ny mapary de mivoaka ny inona moa ty mouvance ravalomana fa ny rariana zany a fa ianareoreo re isika rehetra reto no lanim-bahoaka andeha isika hanao hitambatra tsara andinika tsara ame hanada an'izay safidim-bahoaka zay fa marina aloha nahatonga an'izao fikorotanana zao ane tsy amezatsiny tsisy marina fa hoe tongatonga tapoka teo tsy de zay loatra angamba le izy fa taorian'ny fanapaha-kevitsiny ary tsy azotsika sorona tsy azotsika sorona international hoe betsaka ny tsy nahazo ny latsaka tao anatin'le izy a de io miteraka an'io problema iny hoe samby nanotra na problema ne na fomba nanolorana any président nanolorany mouvance ravalomanana ny Robinson fa nisy olana tao fomba nanolorany frerako ty sy ny pomba azy any de candidat zareo somary maromaro iny fa nisy olana tao nanomboko tany re olana fa reny olana reny a zay nitondra fampisarana iny ataontsika leso le nitondra fampisarana iny hoe ezana zany a ny zavatra hevitra tsy mitondra fampisarana no mipetraka fa iny no mipetraka le mampitomboa fampisarana iny ka hanyka eto izy mirahalahy ny toerana moa malalaka ao re tahiditra anareo midira heky fa zay heky ivoaka de teneny ndraiky koa hoe miverena ndray ianao ry président era ty amin'ny fototrinao a de andao tsika anao an'ity revy ty a tsy de any loatra ho ale izy fa tsisy ariana zany fa andao tsika hitambatra fa ny olana tena lehibe kosa mijery lavitra foana isika ao anatin'le izy le calcul politika 2018 any zao ny tena olana manimba an'ity ary victime le vahoaka ihany a le vahoaka ihany ireo filoa rehetra reo mahafantatra fa mahazo milatsaka daholo 2018 ny olona mpanaradia azy am'izay a fa manomboka ametsarana an'izay message zay marina fa ny filoha ankehitriny tsy nyteniny irotsahana 2018 fa fantatsika tsara ny tantara mitsara fa zay mipetraka amin'io sezio tsy te hiala intsony izy ao anatin'izay zavatra zay ny filoha ravalomanana koa matofo mampitsipa antanio ny vahoaka fa mieritreritra 2018 ny filoha Andry Rajoelina koa fa mieritreritra 2018 tsy andaniny koa ny filoha Ajo fa mety mieritreritra 2018 io anatin'izay zavatra zay de ireo olona reo zany a indrindra ireo le nilatsaka ao anatin'ny gouvernementa de le nilatsaka tsy lany koa manangana n'ity atsangatsy manorana eti nefa tsy hitondra ininina eto amin'ny firenena ity ka raha ohatra zany raisitsika tsara le lesona fampisarahana reny de jerena ny hevitra mampitambatra de mba adinoinareo rey le calcul 2018 fa manimba n'ity firenena ity za ma député indépendant satria tsy za tsy maintsy manohana filoha koa aloha amy 2018 a zay hitako eo fa tsy any ny eritreritriko satria za tena jambo am'izao fotoana zao mbola tsy any ny eritreritriko fa atsehina aloha zay viana 2018 na de kitikitiny sasany hoe tsy ho tonga any fa mbola tsy mahazaka krizy tsony ty firenena ity zay hitadiavana député mijoro tsara amin'ny heviny satria solotena mbahoaky reo a tena hoentitsa tsara amina amin'ity fitondrany ity zay ny anahy andramato razafy tsy andreo fa Jean Brunel ianao teo moa ny resaka an'le hoe tsy misy géométrie variable amin'ny antenimiera-pirenena tokony sy lôjika politika ihany koa zany eto ny mpanohatra ny manohana ny teny député te hoe tokony atanjaka ny antenimiera-pirenena ny solomavam-bahoaka ao aminy a ahoana tokoa le mampara 1 2 3 zay ve tsy efa variable sany le izy satria zay aloha ny anankiray de ny anankiray manaraka an'izay hoe ahoana zany zao no ataonareo amin'io filoham-pirenena nytoananareo io inona ny ataonareo manoloana le fahasahirana ny ankehitriny satria na tiana na tsy tiana tsy karitra ihany fahasahirana amin'ny filoham-pirenena
iverena kely vitvity fotsiny le resaky namako tetsy hoe misy session spéciale de misy bureau permanente eo a de avy eo niongana le bureau ily le fitabitro ny resahako fitabitro zay le fitapitaka ao anatin'le izy a de mampalahelo moa zany fa dia latsaka tao anatin'izay fitaka zay a ny namana dia anarina azy zao satria mampimely izy satria raha mijery fotsiny zao tsika ny règlement intérieur a de miteny fa miteny zao ny article 42 a fa zay maronisa ao a ny tokony mitondra ny bureau permanent sy ny namany a nefa de misy e solombavam-bahoaka anankiray izy no ao a de lasa vice président lasa membre ny bureau permanent tsy hidirako lalina zay fa zay le tenenina hoe tsy tokony atao ohatran'izany tsony lay raharaha fa tokony atao zavatra matotra tsara ataonareo ahoana ny filohan'ny repoblika satria zay nanoana azy mamerina an'izao sosokevitra zao zay amin'andriamatoa filoha hoe andriamatoa filoha reto ny solombavam-bahoaka anao zay niady ho anao sy nitolona ho anao natongavanao amin'io toerana io tsy hitako mihitsy ny olana hoe inona ny olana tsy rahana miasa am'izao fotoana zao de raha mety miteny ny sasany fa hoe aa tsy ampinareo mapara satria sivy ambe efapolo de miteny aho hoe misy compagnon de lutte ao ny VPMMMMM azo ifampiresahana tsara zany manana enina ambe folo izy eo na dimy ambe folo azo iarahana miasa nametraka fantanena hoe inona le hoe mampara un mampara deux mampara trois zavatra iombonana aloha ary ny tsy mampitombona ny resaka géométrie variable de tsotra tsy mbola niteny mihitsy ny mampara hoe manoana manohatra an'izao fitondrana zao zay aloha zany a iombonana mampara un mampara deux mampara trois any amin'ny gazety zay mahita an'izany fa zay efa nanao fangatahana any amin'ny ACC hoe oka ny ACC amoaka amin'ny fomba ofisialy hoe inona daholy a ny vondrona parlementaire ara-dalàna sy misy ao anatin'io antenimiera-pirenena io araky ny sokajikery zay misy ao aminy de miandry an'izay tsika fa atreto aloha zahay za moa zao ny président groupe parlementaire mampara fa tsy notifie mihitsy ary tsy nifie hoe misy an'izany fa aty amin'ny fampalalam-baovao ny voany le resaka fa zay zany tena miandry zavatra ofisialy iainao anao ve ny filoham-pirenena raha manao antso anao andraona hoe miverena ty famille politika d'origine ny voanao eh veriko fa adidy tokony atao zany ary raha tsy iainao anareo izy de ahoana ny zavatra hitranga aha raha tsy miaino izy a de azony azy azony azy midika zavatra be dehibe zay hoe azy ny azy zay a ohatrany isy tombony ho an'ny kolafira valomana amizay raha sanatria ny filoham-pirenena ianajonary mampianina tsy mijery an'izay fa efa ny resaka 2018 ny député citeny teo a hitako mitombona tokoa le hoe efa kajy ahatongavana any ny filoham-pirenena teo aloha marikara valomana anary moa zany sady nomeloiny vondrona afrikana ihany le tenina ataony hoe karazana fiantsiana le izy kanefa efa ao anatin'izay ny kajy amin'ny 2018 na ny fiakarany amin'ny fitondrana manaraka so de tokony hipetraka daholo koa sara ny filoha efa nitondra rehetra hatramin'izay de mba olona hafa mihitsiny eo amin'ny 2018 mampilamina ny tiraraha ty satria aina iverina indray ny korotana aiana zay raha ohatra ka reo efa fandona hatramin'izay ireo ny mbola hiakatra eo a fa mba olona manana vision hafa ny tokony hiakatra eo nareo nefa ny a raha ny fihetsikareo de anosika ndra valomanana marika ho kandida zay akory aloha okaaloha tsorona tsara hoe tsy anao mahita biby mahita volana aloha amin'ny biby e mbola lavidavitra zany valo ambe folo soa arivo zany mbola lavidavitra zany a io zavatra io a tsy fantatritsika zay zavatra mitranga nany apitsotsika ary mbola apetraka amin'andriamanitra fa ny kajikajy mety misy ny eritreritra mety misy tsy midika mihitsy ny ange fa raha nyteny an'ireny ny filomarika ravalomanana de efa izay zany de efa tsy miova intsony zany de efa ao anatin'ny fanaovana politika any hoe mila mahazaky zay no atao hoe demokrasia tsy hoe rehefa miteny andriamatoa marika ravalomanana de tonga de manangam-bovina dono ny rehetrarehetra gaga hatramina ny communauté international raha mahavariana any zavatra teneny fa zany hoe tsy tariko moa iny iverenako hoe nametraka teo hoe raha tena anarina firenena tokoa
andao aloha tsapona ny fery maratra. Mbola mahavariana ny tenenin'ny communauté internationale maika izy miteny hoe ataovy malaky ny réconciliation nationale dia ary amin'ny farany ary asiny hoe aza ataony ny culture d'impunité. Fa inona natao hoe réconciliation nationale? Nanao andriamatoa Nelson Mandela tao Afrique du Sud, tsy culture d'impunité ve zany? Réconciliation nationale zany nge fa mafana ratra e, fa tsy hoe culture d'impunité. Ndraindray alay mpanahy hoe ampiadiana ve samy malagasy? Tsy izany ny ilaintsika zao. Fa i Nelson Mandela nge raha nanao an'izay tsy nirotsaka ho fidiana fa niroa antsony e, fa nikajinareo mpanao politika dia ny anrotsaka ho fidiana foana nefa nitondra. Ka zay le teneniko teo hoe aloantsika tsy anao mahita volana aloha amin'ny biby. Raha eritreritra amin'izao fotoana androany iresahantsika izao a, mety manana eritreritra andriamatoa marika ravalomanana ny mbola hilatsaka amin'ny 8:30 amin'ny maha olom-pirenena azy. Tsy hitako aloha zay maharatsy an'izany, fa tsy midika hoe tsy maintsy izay ny zavatra hitranga. Zay le teneniko teo hoe tsika rehetra ny olombelona le mbola alahatra Andriamanitra ngetsika ny ampitsontsika tsy fantatritsika. Ka aloantsika tsy dia mametraka loatra amina olana araka olombelona. Manjary iverina lasa alay mpanahy iteny ohatra ny fiteniny andriamatoa didiratsiraka flou didiratsiraka tamin'ny fotoanandro ny teny hoe le problème de Madagascar c'est moi ratsiraka. De là actuellement amin'izao fotoana izao le problème de Madagascar c'est Marika Ravalomanana. Andraso hoe okakosy e, tsy efa tonga ve fotoana iraisana eo ambony latabatra boribory ka ifampiresahana manomboka amin'izy dimy rahalahy dia hitarina? Tsy izay ve no aingana kokoa ampiakatra n'ity firenentsika ity e? Mitovy hevitra amin'izay ve ny député citeny randreranasolo ny haiko? Tsy de mitovy hevitra loatra amin'izay aloha za, fa misy itovizako hevitra amin'ny rahalahy io ihany resaky fiavana. Mety hoe si possible andray androany a mba tsy flo iverimberina eo amin'ny fahefana sy ny fitondrana intsony no hitondrany Madagasikara. Tsy ino manko miakina amin'ny vahoa safidiny vahoaka iny zavatra iny, fa misy ny anahy fotsiny zany a le fampiavana pirenena tsy resaka président Marika Ravalomanana fotsiny izy io, fa fampitoviana an'ny malagasy rehetra. Za angamba ny solotenany province rehetra eto io koa mo namana ato anatin'izay zavatra zay, fa amiko a zany fampiavana pirenena zany a tsy tokony ampitovizina amin'ireo président reo fotsiny, satria misy vahoaka 20 aho e maratsa mihitsy mifony. Ahoana ny eritreretako zany amin'ny province malagasy a? Zay le niteneniko iny hoe feno tanteraka mihitsy ny fepetra rehetra napetran'Andriamanitra teto Madagasikara ahatonga antsika ho mpihavana, na manosy antsika fotsiny na le teny ray fotsiny ifampizarahana eto. Fa ny zava-misy a tsy mitovy mihitsy ny fiainan'olona rehetra eto Madagasikara. Raha tsy teny fotsiny raha tonga agoa, tsy azo aorina any amin'ny province anie zany e, satria lafo ny elektricité any amin'ny province. Zava-misy a ny elektricité eto mora, samy mpampianatra. Fa le fampiavana pirenena jerentsika tsara aloha, zavatra jerena tsara, misy fampiavana pirenena tena izy aho. Za kosa aloha miteny mba na fitantanana n'izy filoham-pirenena anakevitra reo mila atao mitovy. Za miady an'izay zavatra zay. Za kosa tsy manaiky hoe filoham-pirenena tsy akaiko mihitsy le fomba nitretenany président Ravalomanana reny a. Za tsy manaiky an'izay zavatra zay. Ataoko filohako teo izy a, tsy azo batabataina ohatrany reny. Ampanajana le izy, nininona zavatra ataony hafa tena miopefy, tena miopefy. Hey ekoute, Antsirajoely reny le nilaza président Antsirajoely 2017 tsy teneny tsy tongany io. Fa manina koa tsy ny bataina de natao ohatra an'ireny? Fa manina raha niteny ampitovio ny traitement izy président rehetra reo, de raha vao miala amin'izay izy a de zay. Fa zao kosa fampiavana pirenena tsy amin'ny président io, fampiavana pirenena any amin'ny vahoaka. Fa misy ratsy any zay le itenena anao hoe tanindra ane za hoe na eto ara misy koa hoe merina ambany andro samy hafa mihitsiny. Ka zay zavatra zay a tokony jeretsika. Non za nylatsaka président comité olympique fa tsy hitako tao le izy a, misy amolombo misy ambany
Jérène, attends, j'ai tout visé le Madagascar, attends, traitement, mitouvre le Malagasy rehetra. Fa tsy hoe mpampianatra eto Antananarivo, mitouvre mpampianatra Antuliara, de tsy mitouvre ny volalohany. Nefa mitouvre ny karamana. Ohatran'izay, nefa, raha tsy hiteny fotsiny eo, ny RTL ohatra na Telmana inona, n'aiza n'aiza ividianana hoe mitouvre. Fa ny zava-misy amin'izao fotoana izao, tena mijaly mihitsy ny vahoaka any amin'ny province. Nohon'ny le politika diso, izay ny fampiovanam-pirenena tena izy. Za mangataka hoe ampihony ry zareo, ampiresao ry zareo, fa tsy hitondra vahaolana eto izany. Mandeha dia mandeha ny fotoanantsika, ny fanontaniana ataoko hoe anisany nampitain'ny olom-pirenena tamin'ny tena moa izany, va hoe ho avy eto ianareo efatra moa izany no nambara tany am-piandohany. Satria Andriamatoa Rivo Rakoto vao ihany koa dia efa nanaiky ny fanasana saingy tamin'ny ora farany no nandany izany a. Dia ny hoe hoentinareo mpanao politika aiza ity firenena ity ary amin'ny zava-misy ankehitriny a mba hisorohana ny korotana sy ny savorovoro a, inona no tena tsy maintsy tokony atao, izany hoe mba hananana governementa mitondra sy mpanohitra afaka manohitra, kanefa ho anatin'ny fanalahan-dalàna izany fa tsy fanakorotanana eny an'arabe intsony. Zay ny fanontaniana isaky nisany napetraky ny olom-pirenena hoe mba ahoana izay mba te hanohy ny asanay amin'ny andavanandro, mba te hiary izahay amin'ny andavanandro, kanefa raha sanatria miverina amin'ny korotantsika dia ahoana. Izay izany mba tiako amin'tiana anareo azy hoe atao ahoana izy tia, omeko anjara fitenenana tomboka ato aminao angamba Andriamatoa Solombavoaka dia mamarana azy ianao Andriamatoa Siteny Randriana Solonaiko a, mamaly ny olom-pirenena zany tsika amin'izay hoe ahoana ny tokony atao. Ia, marina dia marina tokoa izany, tsara mariana amintsika vahoaka malagasy. Fa mitondra firenena aloha dia ilaina ny politika. Tsy misy ny politika ratsy, fa ny fahampiarana n'io politika io maharatsy azy, zany hoe le olona mampiatra an'le izy manimba azy a ka lasa ratsy ilay politika. Ny zava-dehibe, a ahafahana mametraka fitoniana eto amin'ity firenentsika ity a dia miainga amin'le fampiavanam-pirenena foana. Marina ny tenenin'ny rahalahiko tatsy hoe fampiavanam-pirenena tena izy, fa tsy afaka tonga dia hanaingana amin'ilay tena izy fotsiny tsika raha ny lohany aloha mbola tsy niresaka akory. Izany hoe ny zavatra nitranga tamin'ny alatsinainy teo iny a dia efa mametraka fa ny lohany ary mbola tsy afaka ny hiavana. Hatramin'izao a ny filomarika Ravalomanana mbola gadra. Io tsisy afaka mandaha io satria gadra, traitement na gadra no iainany. Ka le mitarika zany a mbola tsy mametraka akory le hoe aiza ho aiza le fampiavanana. Ahoana moa ny ampiavana amin'ny malagasy raha mitarika tokony hanome an'le endrika no tsy manome an'le izy? Izahay ao anatin'ny mouvance Ravalomanana dia efa mametraka foana hoe izahay tsy mitady korontana ary tsy mila korontana. Nandritry ny 5 taona nge nisy ny tetezamita teo e, fa zay nangatahanay tamin'ny fotoanandro ny nandeha teo Ambohijatovo, tsy nahazo any Ambohijatovo zay, nisy ny lacrymogène fa tsy nikorotana zay, vity iny dia nijanona ao amin'ny magro isan'andro isan'andro tsy nisy nikorotana. Izahay anko lafy Ravalomanana raha misy nikorotana eto Madagasikara tsy avy aminay, tsy fantatro avy amin'izy. Nefa nareo mitarika ny anjara vahoaka ny mahafantatra hoe avy amin'iza nisy nikorotana. Izay mitarika ny olona raha miteny zahay hoe mangataka any Ambohijatovo izahay aneo ny hevitra ao anatin'ny tatitra ho ataonay amin'ny vahoaka. Tsy midika mihitsiny hoe andeha hitarika ny olona zay hidina eny an-dalambe. Ny eny an-dalambe ange korontany, fa zay nge tsy nangataka hoe andeha hidina eo amin'ny 13 Mai. Maninona raha ataony amin'ny trampokon'olona isotry? Tena faible be vahoaka an'Antananarivo raha trampokon'olona isotry ihany dia efa ampy azy. Ka tsy haiko hoe inona moa ny olana, tsy voafefy moa io Ambohijatovo io e, malalaka ny io e. Tsotra tompoko, izay nisan'ny aktualité ho arahanay mpanao gazety indray manomboka raha pitso. Andriamatoa Razafintsihandrao, fa Jean Brunel teninao mba mitana an'izay rehetra araka ilay fanontaniana teo. Za de miombona amin'izay resaka zay hoe ilaina ny filaminana sy ilaina ny fitoniana, satria raha vao misy akanenjikenjika fotsiny na le sakoroka ozy ny teny mahazatra, be de be ny fiariana voakorotana ao anatin'izay. Raha momba ny fampiavanam-pirenena kosa indray a dia ekeko ny azy ary ekeko koa ny azy
ekeko ny azy satria ilaina ny fampiavana pirenena ary ekeko ny azy satria atao lalina io fampiavana pirenena io fa tsy hoe ni flora joella apionna flo marka ravalomana dia izay fampiavana pirenena tsia tsy izay fampiavana pirenena aminay fa tena miditra lalina ary mijery fotony mihitsy hoe inona mahasoan'ny ity firenena itya ary inona mahasoan'ny Madagasikara aravina amin'ny kitotoana rehetrarehetra ravana ny efitra rehetrarehetra izay ny anay fampiavana pirenena dia atongavana amin'izay zany hoe miasa milamina ny tompony andraikitra iantsoroka an'izany a dia tokony mametraka aloha zany a fitondrana maro toerana ary maropototra de ekeko le resaky ny député citoyen tato hoe questionnareo question e marina zany hoe miainga avy ao Tsimbazaza amin'ireo hery politika ireo a zay fametrahana ny fitondrana vaovao na ny governemanta vaovao zay tsakasitranareo zany le makeny Ambohijatovo tsakasitrana eny makeny Ambohijatovo tsakasitrana satria misy fitaka ao ambadika io a mila fitandremana be io fa tokony hoe hery avy ao Tsimbazaza no iaingana ametrahana governemanta vaovao iombonako ny resaky monsieur le questeur teo hoe le resaka MCA MCA sy ny namana miaro safidim-bahoaka sy anina reny a ny afatra tiako ampitaina ny fitondrana dia ity nama sasany reny olona reny fako maly ary namanay reny maly de namanao izy androany farapitso a mbola metrahana baraingo be dia be mety ho tezitra amiko ry zareo hoe fa alonga mba ataoko hoe maronisa tamin'ireny a de zay hoe namany sasany reny fako maly a ary namanay reny maly a de namanao izy androany farapitso a mbola baraingo sola tompoko ny solomavimbahoaka sy tendra ndrena solonaiko tiery manamara anazy ia misaotra tompoko tsika koa moa 4 minita latsaka kely de ifarana ty ady hevitra atsika tya de za koa ho faranana ao anatin'izay ny famarana anazy marina aloha tena leo tanteraka politika ny vahoaka malagasy nefa tsy azo ialana koa le politika afahatsika mitondra n'ity fireneny ity zava-misy a resaka fampiavana pirenena reo filoa rehetra ampiavantsika reo a na hanao inona atsika na ho tonga eto raha jesosy no andriamanitra hampiavanareo a mety hiavanareo fa kobayan-keliky satria samby teo filoa reo ary raha jerena ny tantara dia olona mifamitapitaka dodododolo izy rehetrareo ratseraka mamitaka ravalomana ravalomana mamitaka ratseraka ray anjyrajoely mifamitapitaka tao ro sy ravalomana na famitapitaka koa président anjyrajoely sy président hery famitapitaka dolo ry zareo samby poste 10 dolo nefa ry zareo amin'io tantara eo ka olona tsy hiavana io tompoko na inoino zavatra ataotsika fa ny zavatra tokony hipetraka fotsiny zany hoe apetsao ho amitoerany fotsiny izy hajana le izy a mahafolom-pirenena malagasy azy a miresaky ry zareo fa ny heritsika de ola ny itsika amin'ny tena fampiavana pirenena ny malagasy rehetra andraso aloha fa mbola hiteny aho mato ity ihany ane ny filoham-pirenena anakiray tonga de ny fifidianana mihitsy naha filoham-pirenena azy a fa etsy mba oka daholo ny filoham-pirenena rehetra atsy zay hatrazay a zay nipetraka teto inona nahatonga le etsy mba oka misy zavatra diso nataon'le filoha tao mba aoka re le zavatra diso reny tsy haritsika e tsy ataotsika ombany latabatra e fa atao ambony latabatra eo a mba fahatsika maka lesona mba handeha lavidavitra kokoa marina ajaiky dolo reo filoham-pirenenareo tamin'ny anjo ny ratsiraka nalaza be le tsy maty manota rehefa aremay anao de manapatapaka gauche à droite tany tokony fahijanona iny ampanaradiany président hery tokony lesina ho raisina zay satria zava-misy am'izao fotoana zao a le olona manodidina président koa lasa patron be izy koa no manapatapaka am'izao fotoana zao andraso aloha tamin'ny anjo zafelbert nezaka fampisarasarana hoe ty tanina ty izy zao reny zavatra reny tsy tokony ho hisy intsony tamin'ny anjony ravalomanana
Oui, was donne ni arena rete teto Madagascar. Tokunazana rete sa train. Tam nyan jnaz rajuen. Un bitch mi hits mandidnaz yokua, y contrôle anti Madagascar ati. Am nyan juni président here. Famisi lesona ye marmaro voko tokun zavatra ovan na fomba fanenjena ao anatin'izay zavatra ka raisina dôly ireo fahadisoana reny dia tsy atao ambany latabatra atao ambony latabatra eo dia tsy averina intsony mba tsy hisiny izay hetsimbahoaka izay mba hipetraka amin'izay le stabilité. Eny, tompoko lahy sy tompoko vavy, mihoatra kely ny fotoanantsika tato anatin'ny fandaharana ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara raha Johnson mamy voafidy teto Antananarivo renivohitra tao amin'ny boriboritany fa telo ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara raha Zafitsiandrofa Jean Brunel voafidy tany Kiongo ary ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara Andrenasolony haiko sy Tiny Thierry Tsimiankina voafidy tao Toliara voalohany no vahiny ary bangamony toerana ny munisipanjakana rivo rakotovao izay nanaiky ny fanasana hatramin'ny farany saingy tamin'ny ora farany no nampita vaovao ny teo anivo ny fiadidina ny repoblika fa tsy afaka manatrika indray any ity ady hevitra ity izy ireo ty atao kaiky ity ny toerany banga isan'ny atao hoe napandringa sa tsy napandringa ny ady hevitra tsika androany izany rehetra izany na izany na dizany de iverina fa nisy ny atao hoe efitra ny poitra sy ny voaka tamin'ny tian'io tia fa tsika olom-pirenena ihany koa mandinika misaina mafantatra ny hoe inona ny vaovao misy amin'izao fotoana izao ny fampiavana ampirenena fandaminana ny firenena ankehitriny isan'ny niverimberina hatrany nisy ihany koa ny efitra maro samihafa ny poitra nandritra an'izay ora iray izay tompoko lahy sy tompoko vavy isaorana indrindra isika mianakavy tany an-tokantrano tany niaraka taminay hatramin'ny farany tato anatin'ny fandaharana mikolo hevitra tamin'n'ity anio itya isaorana ihany koa ny vahiny tsika telo mirahalahy izay tonga namaly ny antso nataonay mpanao gazety teto amin'ny kolo manome fotoana ho antsika ho amin'ny heriny anio toy izao indray veloma tompoko lasy tompoko vavy.